Nanapa-kevitra ny ara-mafia ny fandinana ny habakabaky Madagasikara ny fitondram-panjakana isoroana ny fidiran'ny variant Delta coronavirus. Mbola misy anefa ireo sokajin'olona izay nomena fahazondalana manokana hiditra sy voakanosy ho an'ny solombavam-bahoaka ny tim Mamy Rabeniriana dia tokony foanana tanteraka ny fisian'ireo sidina ireo. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Fandinana tanteraka ny sisitanin'i Madagasikara no iverin'i Mamy Rabeniriana solombavam-bahoaka atsimo navoafito amin'ny distrika Nangotra Atsimo no sady kesitora fahatelo eo anivon'ny antenera-pirenena fa vahaolana entina hisorohana ny fidiran'ny variant Delta amin'ny COVID-19 eto amintsika. Ho azy dia tokony tsisy intsony ny sokajin'olona afaka miditra namovoaka ny Madagasikara. Tsika rehetra eran'izao tontolo izao fa mahita fa nanangasangatany ny andihan'ny fahatelo izay moa nolazana azy. Fitondram-panjakana teto Madagasikara nilaza hoe efa ho resy ka mitrangy izy zao ny anarany fotsiny no tsy napoizina herinandro ho vitsilasy zay mbola tsisy niresaka an'izany Delta zany andihan'ny fahatelo no nahina ho an'ny olona mitsinjo lavitra fa efa misy anarana zany zao le variant a ho anay dia tsotra fotsiny dieny mbola tsy misy eto Madagasikara raha mbola tsy misy eto dia ny tsy hidirany eto ny tanjona amin'ny fomba rehetra ary averiko fa soa ihany fa nosontsika amin'izay zavatra izay a alao tena hidy tanteraka ny sisitany Madagasikara amin'ny endrika rehetra mihitsy. Alao tsy asiana fanavakavahana ohatra ny nahazatra mpitondra fanjakana ntsony. Alao rehefa tsy tafody ohatr'izay a reo lay atao hoe ina moa filaza azy manao rapatriment rehefa tsy mieritreritry ny hoditsonikosaka amin'izy rehefa le cas impérieux amina zavatra ohatra an'izao a za manao hoe loza kokoa impérieux kokoa ny fiavilina Delta eto Madagasikara ka ho zahay hoe alao ny sisitany hidy tanteraka fa tsy asianan'io sokatsokatra kely asiana fepetra isan-karazany io fa rehefa tonga tingely izy tsy voafehy zatra miady amin'ny zavatra tsy hitamaso angetsika fa dia aloha fepetra enjana no raisina hidio tanteraka eo. Arak'izany dia miandrandra ny amoahan'ny fitondram-panjakana fepetra enjana entina hisorohana ny fidiran'ny variant Delta eto amintsika. Andrasana amin'ity herinandro ity ny faran'ny herinandro ny fepetra vaovao raisin'ny fanjakana mikasika ny valanaretina COVID-19.